Nanapaka ny fiaramiasa amin'ny faritra aloatra mangorony de Vilaine any France. Raha ny fantatra dia izany dia vokatry ny fihetsika tsy mendrika nataon'ny governorana aloatra mangoro Volaravoafy sy Tsirako Torsan. Nanapaka ny fiaramiasa amin'ny faritra aloatra mangorony Ile de Vilaine araka ny taratasy sy navoaka ny masovoin'ny La France, ny fihetsika tsy mendrika nataon'ny governoran'ny faritra aloatra mangoro tamin'ireo vehivavy miasa ao anatin'ny tetikasa iarahan'ny faritra aloatra mangorony Ile de Vilaine no voalaza fa antony. Manoloana io tokony hisy ny fanapaha-kevitra raisin'ny filoham-pireneny araka ny fanehoan-kevitry ny mpitarika ny tanora Kintana Tabera Christian. Zany ary zavatra efa nyteneniko andro matoa filoha, tsy voafeo a le elément, tsy manaraka ny baikinao le elément, tsy fatao zany fiaraha-miasa amin'ny diplomaty zany amin'ny fampandrosoana ny faritra ka mandeha manao zavatra mamofady ohatra reny zay tsy teneniny eto amin'ny tele intsony, lasa harcèlement sexuel nanaovana an'le olo rehefa ao zao zao tapaka zany le famatsim-bola zany amin'io faritra loatra mangoro io, fa voazan-dehibe zany amin'ny fampandrosoana surtout amin'igny faritra igny ka dia manainga avo ny filohan'ny repoblika aho amin'ny fahatongavany eto tanindrazana tsy ho ela mba andray andraikitra sy andray sy andray fanapaha-kevitra mifandraika amin'ny olona ohatra ny reny amin'ny première responsable zany amin'ny région satria amin'ny constitution dia ny chef de région izy a fa nataon'zareo gouvernora moa izy io zay spanay sy magnaraky lalampandroana anticonstitutionnel gouvernora ka ny chef de région dia io ny solotegna ny filohan'ny repoblika mivantany ary ny préfet de région dia izy no misolotegna ny premier ministre mivantaka magnatanteraka ny administration mpanjakana ao amina faritra anankiray ka amiko manokana zany olona solotenanao mivantana manao zavatra folibe ohatra ndraiky andro matoa filoha mba efa ampy zay karazana anomalie be da be sy ny scénario be da be sy ny fanimbana ny rafim-panjakana zay misy eto zay a fanjakana no resahana tantanina eto ka raha ohatra izy ka chef de région na gouvernora amin'ny itiavanareo azy ka manao an'ireny mba mangavy andreo matofoloha avy teny fanoerana ny andraisanao fanapaha-kevitra hoe inona no fandraika amin'izay olona zay a dia manaraka ho azy a ny rehetrarehetra fa raha sy izay ny raha ataonao fa avelanao amin'izao avao dia any aminao ny fampambaraka ho an'ny firenentsika rehefa avy eo satria resaka fifandraisana ara diplomasia regny a ary ny ambasadiny France mihitsy ny nanamafy an'ilay izy a zany hoe profo mitoaka amin'ny tendany zany regny fa tsy izay avy teny fanoerana no nahita akangatsa manorana indray. Andrasana arak'izany ny fanapaha-kevitra raisy ny fitondram-panjakana mikasika ny raharaha fanapahana fiaramiasa eo amin'ny Ile de Vilaine sy ny faritra aloatra mangovo.